Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 29 aogositra 2026 amin'ny ora maraina hatramin'ny alahady 30 aogositra 2026 amin'ny ora maraina. Manomboka amin'ny toetra any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana, Androy, Anosy, Fitovinany, hatrany Diana ny rivotra manodidina ny 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. Tombanana ho mafy ihany koa ny rivotra any amin'ny morontsiraka avaratra andrefana, manomboka ny takariva ka vinavinaina hanodidina ny 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora hatrany. Anio zoma 28 aogositra hatramin'ny rahampitso sabotsy 29 aogositra ny eo anelanelan'i Morombe sy Beheloka, Toliara faharoa, ary ny eo anelanelan'i Manakara sy Sambava. Tombanana hitatra hatrany amin'ny alahady 30 aogositra kosa ny eo anelanelan'i Beheloka sy Taolagnaro ary ny morontsirak'i Diana. Manomboka anio zoma 28 aogositra alina hatramin'ny alahady 30 aogositra maraina ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny hamafin'ny rivotra ireo morontsiraka rehetra voakasika. Etsy andanin'izay dia hahery na hahery be ihany koa ny ranomasina any amin'ny elanelan'ny morontsirak'i Melaky hatrany Anosy ary ny morontsirak'i Anosy hatrany Diana noho ny alon-drano atonina vaventy avy atsimo sy atsimo atsinanana. Vinavinaina hanodidina ny 3 hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny onja, hahatratra 4,5 hatramin'ny 5 metatra indraindray ny eo anelanelan'i Morombe sy Taolagnaro. Anio zoma 28 aogositra hatramin'ny rahampitso sabotsy 29 aogositra ny eo anelanelan'i Besalampy hatrany Beheloka, Toliara faharoa. Hihitatra hatramin'ny alahady 30 aogositra kosa ny eo anelanelan'i Beheloka, Toliara faharoa sy Taolagnaro. Anio zoma 28 aogositra hatramin'ny fiandohan'ny herinandro vaovao ny eo anelanelan'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alon-drano ho an'ireo morontsiraka rehetra voakasika. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana miatoato indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. Hahatratra 65 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby. Hahery na hahery be ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 3 hatramin'ny 3,5 metatra, hahatratra 4 hatramin'ny 4,5 metatra any amin'ny tapany avaratra, isan'ny rano atonina vaventy avy atsimo. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka miatoato indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Toamasina manomboka amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onjy, 3 hatramin'ny 3,5 metatra isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana malefaka indraindray, ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra, ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, hahery ny ranomasina, haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona ny tsitokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora, hahery na hahery be ny ranomasina, Haavon'ny onjy, 3,5 hatramin'ny 4 metatra, isan'ny rano atonina vaventy avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny Tanjovomena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona vitsy, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 40 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tendrony atsimo. Ho avy atsimo kosa ny rivotra ny any avaratra Intampolo ny tolakandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany avaratra ny atoandro. Hiverina avy atsinanana kosa anefa izany amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Anonjam-pena hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 3,5 hatramin'ny 4 metatra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana noho ny alin-drano vaventy nahatonony avy atsimo atsinanana. Hiaina miandalana izany any amin'ny tapany avaratra manomboka ny tolakandro ka ho tombanana ho 2 metatra. Tanjona Kabohatra any amin'ny tanjona Vilanandro, hanorana tandrifin-drahona vitsy ny any avaratr'i Morondava amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Morondava. Ho avy atsimo andrefana ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky ny morontsirak'i Melaky. Hiverina avy atsinanana ny rivotra amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adinam-panonjana hanonja-be ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hiaina miandalana izany manomboka ny alina. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, andrahona vitsy, ho avy atsimo atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan' i Mahajanga sy Analalava, indrindra amin'ny maraina sy amin'ny alina. An'Onjabe ny ranomasina, hahavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahoina misokotoko. Hiovaova ny fitsokan-drivotra rehefa manakaiky an'i Nosy Be ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny any an-kafa ka ho 40 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'Analalava sy ny tanjona Bobaomby. Andidim-panonjana an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra, tombanana hanodidina ny 1 metatra kosa ny any amin'ny morontsiraka afovoany.